Ny hira ianarantsika androany dia hiran'i Tovo J'hay, ny lohateniny Ho anjarako, tonalité G majeur. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Ok? Dia ny accord voaloha G majeur, dia ohatra misy mélodie. Ok, ohatran'izay na G add 9 izay tianao. G, D, G, B, dia rehefa eo jerevo tsara ilay tanana. Ok, misy an'ity A ty. Ok, dia rehefa eo D miaraka amina basse na F dièse. Ok, F dièse A D. D miaraka amina basse na F dièse. Ok. Dia manaraka E mineur. Na ato. Tsy adino fa ohatry ny ato ilay izy. E, B, D, G. Ok, ity D ity mahatonga anazy hoe E mineur 7. Dia tazomina 4 mesures iny. Dia rehefa eo. Dia miverina indray ilay G iny. Dia rehefa tapitra iny dia aty ambony aty indray amin'izay mitendry an'ilay D miaraka amina basse na F dièse. Ok. Ilay accord teo ihany fa miakatra ilay A tato lasa miakatra ato. Dia misy D kely, zany. Dia eto E miaraka, C miaraka amina basse na E. Ok, na ato. Izay tianao. C majeur, C, E, G fa miaraka amina basse na E. Zay. Dia 4 mesures. Zay le izy zay. Zany hoe ny fa le le intro zany samy mampiasa G sy D miaraka amina basse na F dièse fa le famaranana azy somary samihafa. E mineur 7 amin'ny voaloha dia rehefa avy eo C miaraka amina basse na E amin'ny faharoa. Tapitra izay a, manomboka amin'izay le le hira, dia manomboka amin'ny couplet voalohany ianao a, G majeur. Efa nodorako, ok, G majeur efa hitantsika ity, dia rehefa eo, zay rehetra, ity a C mineur miaraka amina basse na G, ok, C mineur zao tia ohatran'izao, C a, G, C a, dia ity moa E bémol fa D dièse ny antsoin'zareo anazy amin'le programme anazy. C mineur, ok, fa basse na G, zay. Efa nodorako zay rehetra rehetra momba anao, miverina G majeur, de rehefa eo, ok, iny a, G sus 4, ty C ty mahatonga anazy sus 4, de rehefa eo le C alefa B de miverina G majeur. Ohatran'izay ny fitendrena anazy. Ok. Dia rehefa avy eo E mineur. Dia rovitry ihany koa E mineur, E, A, G, B, E. Dia rehefa avy eo A mineur, A mineur miaraka amina basse na E. Ok. A, C, E, A, C. Ohatran'izao izao ny A mineur fa basse na E. Ok, izay. Dia rovitry ihany koa ny sary rehetra misy anao. Dia miverina E mineur. Dia eto misy accord telo ohatra miara tafaraka dia manao ohatran'izao ilay izy. Ok. Iny a D mineur 7, D F A C, C ity mahatonga anazy hoe mineur 7. Dia rehefa eo G majeur. Dia rehefa eo C majeur 7. Ok, C G B E, ty B ty mahatonga anazy hoe majeur 7, fa tsy maty, dia eto amin'izay misy anaty fo, anaty fo, eto F dièse 7, F dièse A, C dièse E, fa basse-na C dièse, dia mesure iray ihany. Dia F dièse miaraka amina basse-na B bémol, ok? F dièse fa basse-na B, B bémol, zay. Averiko. Fa tsy maty anaty fo foana ilay tsiaro. B mineur accord vaovao, B, F dièse, B D, dia rehefa eo E min, dia rehefa eo E majeur. Fa tsy nangina na ato, ok, dia rehefa eo A mineur 7, fa maro ireo loatra ireo, A G C E, G ity mahatonga anazy hoe mineur 7. Fa maro loatra ireo. Dia C miaraka amina basse-na D. Izany hoe ilay C tato a, ilay G C E ity tazominy fa ny basse avy ato amin'ny A maka ato amin'ny D. Dia izay mahatonga anazy hoe C miaraka amina basse-na D. C, basse-na D. Ok. Fa maro loatra ireo tantara nifangaro. Dia G majeur. Dia eto misy ohatran'ny mélodie kely. Iny A, B, dia G. Ok. Zay. Dia miverina daholo indray le miverina mankany amin'ny couplet faharoa izy dia le accord mitovy ihany. Le F dièse 7 miaraka amina basse-na C iny an, ny maha samihafa kely azy fotsiny an, ohatran'ny ny henoko aloha tsy maka atao amin'ny B bémol intsony zareo rehefa avy eo fa ohatran'ny tonga dia F dièse 7 fotsiny, izany hoe. Indrisy anefa miraikitra foana tsy miala ta, miraikitra tsy miala, ohatran'izay ny henoko, ok, dia rehefa avy eo. Ato anaty B mineur lay aloka E majeur dia rehefa eo manaraka ahy indraindray tsy tanty mitovy daholo le accord dia eto makany aloha makany amin'ny refrain dia misy accord hoe. Ok, iny e. F, F dièse 7 izy ity, F dièse, A, C dièse, E, F dièse. Ity E ity mahatonga anazy hoe 7. Izay ny fitendry anazy. Dia manomboka amin'izay ny refrain. B mineur. Nihazakazaka aho nijery F dièse 7 efa hitantsika ity accord ity. Nijery dia rehefa avy eo misy basse na A bémol ilay izy na B bémol. Azafady A dièse na B bémol izay tianao. Nihazakazaka aho nijery izay mba misy anao. B mineur, ok. Dia rehefa avy eo misy accord anankiroa mifanesy. Iny a, A majeur, A E, A C dièse E, dia rehefa avy eo D majeur, tonga dia haingana be, D, A D F dièse. Nivezivezy tsisy hery, A majeur indray, nitady noho iraho, D majeur efa hitantsika ity, dia rehefa avy eo C miaraka amina basse na D. Ok, C majeur fa basse na D efa hitantsika ty. Dia rehefa avy eo D majeur, ok. Dia te hilaza fa, izany haingana be. Te hilaza fa, dia rehefa avy eo D mineur 7, dia mbola ianao ihany. D mineur 7, le F aty fotsiny ato ato. Ok, te hilaza fa dia mbola ianao ihany. Dia rehefa eo G majeur no tiako C majeur 7. Efa hitantsika ity. Deux mesures, un, deux, dia rehefa eo ilay tanana droite eo tazomina fa ny basse fotsiny no mankany amin'ny C dièse. Dia ny accord eto lasa C dièse mineur 7 bémol 5. Ok. Raha ohatra ka tsy tianao ny anaran'ity dia ataovy ny atadiavana azy hoe E mineur fa basse-na C dièse, ok? Raha izay ny atadiavanao azy kokoa. Ihany no tiako, ok? Ianao, G miaraka amina basse-na D, ok? G fa basse-na D. Dia rehefa eo Niriko C mineur miaraka amina basse-na E bémol, efa hitantsika ity C mineur ity taloha fa basse-na E bémol. Niriko anilako E mineur, ok? E A G B E. Dia rehefa eo tazomina indray le E mineur ato iny fa atao basse-na C dièse indray. Ok, C dièse mineur 7, bémol 5 ohatran'izao zao ny C dièse diminué fa asiana an'ity B ity izay mahatonga anazy hoe mineur 7 bémol 5. Dia haingana be. C dièse mineur 7 bémol 5 mankany amin'ny C mineur. Iny ilay izy, haingana be. Dia mbola ianao ihany. G miaraka amina basse-na D. Dia rehefa avy eo C miaraka amina basse-na D. No ekeko anjarako D majeur. Dia rehefa tapitra ny. Ny fiverenana voalohany miverina mankany amin'ny refrain izy. Dia rehefa avy eo moa rehefa tapitra izay mankany amin'ny couplet manaraka. Dia ny accord, ny couplet fahatelo sy ny couplet fahefatra mitovy amin'ny taloha ihany, tsy misy accord vaovao. Fa rehefa avy eo mankany amin'ny refrain izy, dia rehefa tapitra ny refrain misy famaranana izay dia ohatran'izao ny faneno. Iny e, E mineur, ok, efa hitantsika ity, dia rehefa avy eo C mineur, efa hitantsika koa ity, dia rehefa avy eo Ianao. G miaraka amina basse-na D, efa hitantsika koa ity, dia rehefa eo. C miaraka amina basse-na D, efa hitantsika koa ity, dia rehefa eo. Ho anjarako. G majeur. Dia rehefa mamarana ny hira, G majeur fa misy ohatran'ny mélodie kely. Ok. Iny a. GSB a. AC a. Dia rehefa eo. BSD. Dia rehefa eo. DSG. Dia rehefa eo DCF dièse. Dia rehefa eo CSE. Dia G. Zay. Ok. Averina tsimoramora. Zay, dia zay ilay hira manontolo. Eny ary alefa dia mazotoa e.